Rabainina fa misy inona izany? Faly aho, tena faly. Ah eny e, ka hitako amin'ny paozinareo dia. 31 ny volana jolay. Ka eny hoa, fa nareo koa ohatra mamilimily resaka. Sa hay anniversaire anareo kay androany lety e! Dia inona zao mba vidinareo nataonareo laoka? Mihitsy, mividy saosisy aho, mividy hena aho, mividy angivy aho, mividy hanana aho. Ve tsy lainga le, raha le anana sy angivy nga de mety mino aho fa le saucisse anona tsy clé kosa zany a! Nareo rangaha rabainina mba miasaha amizay fa na ny tsirona côtelette ary tsy tadidy lelanay tsony e! Manao izay azoko atao ahitana vola. Nareo rangaha zany foana. Tsy aleo rangaha zany de ho any an-dRadadafara mihitsy hanafika any fa nareo tsy. Aiza izany Radadafara a! Vao mba mankaty aminareo fa angaha le bay kely de lazainy le manodidina atsy hoe aiza izany taranaka foza a! Dia enao ve dia hanaiky atao foza? Loza izany e! Mampitaha ny olona toy ny biby. Ko zany ny vavany ko bandy koa kelikely sanjo de tsy afaka manao ninoninona e! Manavakavaka anie izany e! Dia tsy haiko radadafara fa taranaka hono e! Tsy haiko mihitsy ze rasinareo toy ny taloha ko! Aloha azava tsara hoe maninona moa ry zareo miteny hoe foza? Dia za aloha tsy mety mihitsy izany hoe ampitahanao amin'ny biby izany ny olona. Loza aman-tany izany. Tsy zay ka zay le le kozy radadafara e! Tsy aleo rangah za andeha mihitsy fa sao dia foza koa ny laokanareo fa ndeha ho any dadabe any vetivety aloha za e! Dadabe a! Aiza ny akohako? Misakafoana aloha e! No hisoroana koa io. Sady ramaria be ra dadabe e! Sady anniversaire an'i Rabaina ve rangah androany dia anana ny laoka le! Sady asio ankamantatra kely rangah ra dadabe fa ohatry ny ela izay tsy nampiasaintsika saina izay a! Iza moa no tonga aloha, ny atody sa ny akoho? Inona indray ary re zany e? Atody! A akoho ka! A atody e! Akoho kay! Tsy ny hainareo koa rangah ohatran'ny mampiasa saina be fa inona inona le valiny e? Aza mivaky loha amin'ny hoe iza no tonga aloha, ny atody sa ny akoho? Misy anie atody io, misy mofo io, hohano aloha. Aza manontany hoe iza no tonga aloha, ny atody sa ny akoho. Jereo amzany mok ny ana dadabe koa hafahafa be tsy azo mihitsy andehandeha ka sao de mitatra eo ndray de ho any ana dadatoa Gervais any zay rangah dadabe a zay ho any dadatoa Gervais any. Aiza izy zany Radatoa a! Na, nareo nge ohatry ny malaza be any amin'ny tanàna any e! Ohatry ny hoe mampirafy nge hono nareo sady tsy mpa tsy tsisy an tsisy an'ity mihitsy a! N'inon'inona zavatra notenenin'ny olona, tsy hijery ilay tao aoriana aho fa ny eo aloha no jereko. Nareo zany Radatoa tena mahery a! Miakatra tension an'izany nge Ratotoa e! Sa hainareo tsara mi-gérer azy ve? Mbola tao anatin'ny ataoko hoe fifampitindihana foana no nanaovako ny zavatra retraretra. Ka le vavan'olona anie Radatoa no tena manahirana e! Sa inona ary no tena nampiditra anareo tamin'izany sipa izany e? Hoy za hoe anazy zay. Ny fanekena tamin'izany fotoana izany dia hoe nifanohana. Ze zany kay nenao kts. Aleo rangah zany le ody ohatry ny blem daholo ze aleoko zay zay veloma Dadatoa.